Eo dia faly miarahaba sy mirary soa antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Misandratra indray androany. Ary mirary soa antsika lalandavy. Toy ny mahazatra dia milaza foana izahay eto ny fary lava vany hitsoka tsy lany hamamiana. Ary nafisaka ny lela hono dia ny rariny tsara ka dia mirary ny tsara sy ny soa isika amin'izao vanim-potoanana fety izao fa manimanitra fety ny vanim-potoana ka dia izay no irarian-tsoa antsika rehetra. Na aiza na aiza misy antsika amin'izao fotoana izao dia faly miarahaba sy mirary soa antsika ianareo. Anisan'ny zavatra tena goavana izay tsisy tato ato kanefa nisy amin'izao fotoana izao izay tokony araraotintsika ary tokony hamafisintsika, tokony tohanantsika mihitsy ary raha azo atao dia ny foire na io le événement économique izay karakarain'ny région io. Tena zavatra ilaintsika io an, zavatra tena miasa be amintsika io, zavatra tokony hisy isan-taona io. Ny toerana misy eto amintsika dia tena hoe faran'izay tsara sur le plan économique. Misy seranan-tsambo eto, misy fiaran-dalamby eto, misy fidiran'ny roplanina eto, misy port fluvial eto. Tsisy izay tsisy eto amintsika. Izany hoe tena mendrika ary tokony hisy lalandava izany événement économique eto amin'ity tanànantsika ity. Ka eto aho izany dia manentana antsika rehetra sady mampirisika antsika rehetra, miangavy antsika rehetra mba hanohana an'io hetsika ataon-dry zareo fa tena tombontsoa lehibe ho an'ny faritra misy antsika io izany. Rehefa tsy afaka hanohana amin'ny fitaovana ianao dia manohana am-bava ianao, raha tsy afaka manohana am-bava ianao dia manohana am-bavaka ianao. Ataovy izay moyen ahafahantsika izany an, fa amiko manokana izany dia tombontsoa lehibe ho an'ny région Atsinanana io ary indrindra indrindra ho antsika eto amin'ny la mairie, mairie na ny na ny tanànan'i Toamasina. Izay angamba no tiako tsindriana amin'iny satria anisan'ny mivoy ny fihatsaran'ny fiainana sy fihatsaran'ny rafitra ekonomika sy ny zava-misy ara-ekonomika eto amin'ity faritra misy antsika ity ny tena dia manamafy an'izay olona mivoy sy mandeha amin'izay lalana izay. Ka anisan'ny zavatra iray izay tsara ho hamafisina sy tsara ho tohanana izany io resaka manifestation économique izay ho hisy le deux, le premier, deux, trois. Raha nisy fotoana angaha raha tadidinareo efa niresaka momba an'io aho teto hoe tokony hisy carna, misy événement culturel ngeda be aty, festival na manifestation économique toy ny mitranga izao. Ka dia manamafy an'izay zavatra misy izay, manohana ary mampirisika antsika rehetra mba handray anjara sy hanamafy an'izay zavatra ho hisy ato amin'ny tanànantsika izay. Maromaro ny efa vitantsika mikasika an'izay le fanontaniana namana izay. Betsabetsaka ny efa nentina teto an, ary betsaka ny adihevitra ny efa nalefantsika teto an, dia mbola mitohy amin'izay izany ny zavatra ho resahantsika androany satria ny fanontaniana mipetraka izany dia le hoe tokony hanaraka le firorotana misy ve? Zay zany le question napetraky ny namana anakiray. Hoe misy le antsointsika hoe tendance zany. Zavatra tena manahirana zany an ny tendance. Zany hoe rehefa misy zavatra miforona anakiray an dia ny olona rehetra lasa any daholo. Ary rehefa lasa any ny olona rehetra, raha ohatra ka tsy makany ianao zany an dia mety ho solafaka. Raha makany ianao nefa ka tsy mahay makany an dia lasa fitaovana. Dia izay zavatra izay izany no nametrahana namana fanontaniana, nametrahan'ireo mpihaino ny fanontaniana hoe ohatrohatran'ny inona ny fipetrak'izay ilay resaka firorotana misy izay na hoe tendance misy izay. Tokony hanao an'ireny tendance ireny ve tsika sa tsy tokony hipetraka amin'ireny tendance ireny fa handeha mitokana. Sujet anankiroa izany no entina eto androany raha ohatra ka hanaraka tendance tsika dia ohatran'ny inona. Raha handeha hanao ny projet-tsika tsika dia inona no zavatra tsara apetraka sy tsara atao mba ho hisy fiantraikany amintsika. Ny antony anaovana zavatra iray dia hisy ny fiantraikany amintsika izany. Mba hisy zavatra azontsika raisina, mba misy zavatra alatsika amintsika. Marina hoe hisy ny fanasoavana, jerena ilay amin'ny ankapobeny fa jerena ihany koa hoe inona no misy fiantraikany aty amiko. Na eo amin'ny lafiny sosial, na amin'ny lafiny ekonomika, na amin'ny lafiny koltoraly, na amin'ny lafiny zavatra hafa, fa tsy maintsy jerena foana izany izay ilay hoe hatraiza fiantraikan'izay izany eo amintsika. Ny tendance izany na ny firohotan'ny zavatra anankiray dia zavatra tsara ary zavatra tsy azo ialana. Satria misy izy au niveau local. Pataloha menamena no malaza zao. Dia menamena daholo eo an-tanàna. Raha manao pataloha mangamanga ianao dia voahivoka ao anatin'ny fiarahamonina na imezan'ny olona na tsisy mpividy ny entanao. Izay izany ilay tendance. Dia mitovy amin'izay hatrany izany an, ny amin'ny resaka lamba na amin'ny resaka resaka. Mila antsika izany mi-s'adapte amin'izay ilay resaka misy izay. Mila antsika mijery tsara hoe tokony sa tsy ho tokony, mitombina sa tsy mitombina. Misy ny tendance mety amin'ny toerana misy antsika fa tsy mety. Mety amin'ny toerana hafa fa tsy mety amin'ny toerana misy antsika. Dia eo izany tsika tokony hitandrina. Misy ny tendance mbola any amin'ny toeran-kafa izy fa hiditra aty amin'ny toerana misy antsika. Izany hoe raha lolon-doha mpisorona ianao izany mametraka an'ilay tendance eo amin'ny tanànanao dia tena hahazo vola. Dia ohatran'izay izany ny fipetraky ny hoe tendance. Tsara dinihina, tsara fakafakaina, tsara izany tsika mi-prévoir hoe aiza ny lalana hidirana ao aminy. Io izany misy eo amin'ny resaka varotra, misy amin'ny resaka fiainana andavanandro, misy amin'ny resaka finoana, misy amin'ny resaka koltoraly. Misy zavatra tsy azo ialana, misy zavatra tena hoe ny olona rehetra manao azy daholo. Miverina an-doharano. Resaka misy mivoy izao izay ary resaka tendance izay zavatra izay. Miditra ao anatiny ianao raha tsy voafehinao izy dia victime ianao. Tsy miditra ao anatiny ianao, ny olona rehetra manao azy dia very fihinanana ianao. Ohatra anankiray izay raisiko izay. Ny téléphone misy caméra anankitelo. Raha manana an'ilay izy ianao dia misongadina eo amin'ny fiaraha-monina fa misy fiantraikany any amin'ny paosintsika ve ilay zavatra? Ka eo amin'izay zavatra izay izany no tiana ho apetraka sy tiana fakafakaina amin'izao fotoana izao satria milaza foana antsika hoe ny kasinga efatra dia mijery hatrany ny hoe aiza ny mety amintsika sa tsy mety. Raha zavatra kasinga hafa ianao ka manao zavatra mikasika kasinga rano dia eo no andraisina. Dia ohatrohatran'izay izany ilay analyse atao amin'ilay tendance. Ny manarakaraka an'izay dia hoe misy ny besinimaro mirona any amin'ny lalana diso. Miaraka daholo jiaby mandeha amin'ilay izy fa tsy natao an'ilay toerana ilay izy, tsy natao an'ilay tanàna ilay izy, tsy natao an'ilay olona amin'ny faritra ilay izy. Izay zavatra izay izany dia ilana fitandremana be satria raha ohatra tany amin'ny 1980 à 2000 izany no lamaody ny miasa an-tsambo. Amin'izao fotoana izao ilay izy efa manomboka lasa am-balana. Raha hitantsika angamba ny tao aorianan'ny corona, somary sahasahirana ihany ny miasa an-tsambo. Dia mitovy amin'izany koa ny resaka tourisme. Hoe alohan'ny corona dia tena tendance tena natanjaka ary tena novoizina ary nanana izy azy ny resaka tourisme. Amin'izao fotoana izao andalam-piakarana ny lalana tourisme. Dia izay ilay tendance resahako amintsika eto. Hoe andalam-piakarana, andalana mamerina ny ainy ny resaka tourisme tsika. Ny zavatra tenehana anatin'izay zao raha hiresaka tourisme izay tsika dia ny resaka corona. Miala dia miverina dia miditra dia miala dia miverina dia miditra dia ohatran'izay hatrany. Raha manaraka antsika ny vaovao zao dia miakatra tsikelikely, mora dia mora ilay corona. Raha ao anatin'ny domaine touristique zany tsika amin'izao fotoana izao dia efa tokony manaraka akaiky an'izay zavatra izay, ohatrohatran'ny inona ny fiafaran'ity resaka corona ity. Inona ny mety ho fiantraikan'izay eo amin'ny resaka transport? Inona ny fiantraikan'izay eo amin'ny resaka restauration? Inona ny fiantraikan'izay eo amin'ny resaka hôtellerie? Ireo rehetra ireo zany amin'ny asa tanana. Misy fiantraikany daholo izay zavatra jiaby izay. Ka izay zany ilay tiako resahana, mbola ao anatin'ilay tendance ihany tsika izay. Exemple zany io no raisiko hoe avant corona, pendant corona, après corona. Inona nisy teo alohan'ny nisian'ny corona? Nandritra ny fisiany tena hoe nikatona tanteraka ny toerana rehetra nandritra ny taona iray mahery. Aorian'iny nitsipozipozy le velon-tegna mikasika ny tourisme. Zao vao manomboka miakatra. Ka zay zavatra zay zany dia apetraka eto ho discuter-na hiadiana hevitra hoe mila mitandrina amin'ny resaka tendance. Miakatra ny tourisme zany zao, azo atao ve ny plonge ao anatiny ao dia hisy vokany tsy ho ela le izy? Ho avy ny Noely zao an, ho avy ny faran'ny taona, ny vorontsiloza, ny gisa, ny gana, ny akoho, ny bûche de Noël dia tendance zay zavatra zay. Ny olona rehetra hanao an'io daholo. Fa moa ve misy toerana isisihanao izay zavatra izay? Misy toerana ho anao ve anatin'izay voalaza izay? Manana traikefa amin'io ve ianao? Mifanaraka amin'ny toetranao ve ilay izy? Mifanaraka amin'ny traikefa anananao ve ilay izy? Atao ilay resaka satria anatin'ny fiainana sarotra antsika izao an, ary anisan'ny miady an'izay fiainana izay tsika, resaka nataon'ny namana ilay izy, tato ato izany dia mihodinkodina eo akaikin'izay resaka fidiram-bola, fitadiavam-bola, fomba fiainana izay izany ny fanontaniana mipetraka eto aminay. Ka anjarantsika izany mahita hoe aiza ho aiza ny lalana hizorana amin'izay tendance izay. Ny iray faharoa izany dia hoe ny fitokanana. Ny olona rehetra mandeha any ankavia ianao irery mandeha any ankavanana. Mety ve le izy? Izay zavatra izay izany dia anisan'ny zavatra tena sarotra kanefa azo atao. Sarotra hoy aho kanefa azo atao. Izany hoe ny olona manana ny toetra ohatran'izay izany an, dia olona nahatokana hamaky lay. Izay ilay zavatra marihana voalohany indrindra hoe mamaky lay. Zavatra mbola tsisy nanao kanefa ataonao. Ny voalohany indrindra dia mila matanty ny vavan'olona ianao. Faharoa manarakaraka an'izay, mila mahazaka ny fatiantoka ianao. Fahatelo manaraka an'izay, mila mahari-pery ianao. Raha vitanao izany izay voalaza izay dia anisan'ny afaka mandeha mitokana. Mitovy an'ilay noteneniko teo hoe misy vanim-potoana izany hoe te afaka fotoana vitsivitsy dia tokony hiverina indray ny resaka circuit touristique, ny tendance touristique. Kanefa misy menace izay mananontanona, hiditra ve za sa tsy hiditra? Ny olona sasany mandositra satria fa niaraha-nahita iny nitranga tamin'ny corona iny, fa hiditra ve za sa tsy hiditra? Havaky lay ve za sa tsy havaky? Ho tody amin'ilay tanjona ve za sa tsy tody? Dia ohatran'izay ilay izy. Amin'izao fotoana izao dia hiditra ny resaka propagandy. Misy ny sasany dia mahazo toerana avy amin'io. Misy ny sasany amin'io dia lasa fitaovana amin'io. Izao izany dia efa tokony mandinika sahady ho avy ny propagandy. Inona ny ataoko? Hihataka ny resaka propagandy ve za sa hiditra ao anatiny ao? Hamaky lay ve za? Raha hamaky lay ohatran'ny inona ny hidirako ao? Mijaikojaiko sa mandeha miadana sa hihazakazaka? Stratégie zay apetraka zay an! Raha hiditra ao anatiny zany, zany hoe manana choix zany tsika voalohany indrindra hoe mihemotra, tsy hiditra amin'io aho fa very vola ao. Lany fotoana aho nefa vokatra tsy hisy. Na hoe hiditra aho fa alefako milamina ny ahy. Asiako velon-tegna ihany akaikiko eto mandritra ny fotoana anaovako an'ilay propagandy. Ny fahatelo dia hihazakazaka aho, ajanoko daholo ny zavatra rehetra fa dieny izao za dia efa hihazakazaka, efa tato ny nataoko tamin'ity antoko ity, efa tato ny ron-dohako ny lany, ny aiko iray manontolo lany tato, hihazakazaka aho. Faritra atsy ny alehako. Mahafantatra ahy ireo olona ireo. Resiko lahatra ireo olona ireo satria maharesy lahatra ahy ny kandida izay tohanako. Ho avy ny présidentielle, ho avy ny maire, ho avy ny député. Ato anatin'ny 3 taona daholo izay zavatra izay. Handeha mitokana ve ianao sa hanaraka an'ilay tendance? Manan-talenta ve ianao amin'izay? Manan-talenta maka sary sa manan-talenta mahay mihira sa manan-talenta mahay mandihy sa mahay talenta mampiresaka sa manan-talenta amin'ilay stratégie ve? Dia dinihana ohatrohatran'izay. Arakarak'izay situation misy anao izay izany an, ny toerana izay ipetrahanao, ny traikefa anananao no ahafahanao mahita. Ny resaka ato hoe resaka tourisme. Ny resaka ny resaka Noël, ny resaka ny resaka propagandy. Dia azontsika hitarina be dia be izay resaka tendance izay. Tendance telo izany ireo an, izay inoako fa hitranga daholo. Ary betsaka amintsika izany no hiditra ao anatin'izay zavatra izay. Hiaraka amin'ny besinimaro sa handeha amin'ny lalana mitokana. Raha handeha amin'ny lalana mitokana aho dia aiza? Raha hiaraka amin'ny besinimaro aho dia aiza? Poulet de chair no malaza, hanao poulet de chair aho sa tsy hanao? Gisa no mandeha rehefa fin d'année, hanao gisa sa tsy hanao? Hahazo tombony aho ve sa tsy hahazo? Mbola tsisy mpiompy bitro eto amintsika eto zany e, mbola tsy malaza ny bitro amin'izao fotoana izao. Maninona moa raha voiziko indray ny atao hoe bitro? Hoe mba avadio indray ilay tendance rehefa mihinana amin'ny Noely e, mba bitro indray no hanina fa tsy gisa intsony. Hitantsika angamba ny fidiran'ny ondry teto an-tanàna teto. Fa taloha izany ondry izany tsy dia be mpividy, amin'izao izao ny ondry tena nahazo toerana. Eo ilay lalana noteneniko hoe mandeha mitokana kanefa mahari-pery. Mijery Facebook aho dia mahita escargot. Any amin'ny firenena hafa izany dia mahavelona ary tena vola be ny escargot. Ny akorany lasa zezika, ny nofony lasa sakafo, ny rorany tsara amin'ny tarehy. Tena vola be. Fa izy dia mbola tsisy manao ka. Andeha mitokana ve tsika sa aleo hajanona any izany fa mahavery vola. Resaka tendance sy resaka fandaharana mitokana no atao. Zavatra anatin'izay izay mifameno amin'izay voalazako izay dia ny famadihana ny asa atao. 10 taona ianao nanao charbon. Bénéfice azonao, sakafo an-trano. Tsy nahavidy tokotany ianao, tsy nahazo bisikileta ianao, tsy nanjanga trano ianao. Ary ny sasany ary nisara-panambadiana. Moa ve mbola toy hivarotra charbon ihany za? Sa efa tokony ampiako kitay sy ampiako fatapera ilay izy? Zay zany choix anakiray hoe dinihina tsara zany ty le tendance nentiko tamin'ny fiainako, varotra charbon. Ny sakafo hohaniko dia hitako fa tsisy tombony aho, inona ary ny hanampiako azy? Etsy ankilany indray dia misy ny manao paty, tena miroborobo, dia tsy maintsy mi-choisir zany ianao, manao safidy hoe ato amin'ilay charbon ve ny ataoko sa ato amin'ilay paty. Misy ny olona zany rehefa tia ny azy dia iny, dia iny, dia iny, dia iny. Antitra ihany an, fa nijanona tamin'iny anankiray iny. Tsipozipozy ilay izy an, dia ao ihany izy. Miroborobo ilay izy an, dia faly izy. Miverina tsipozipozy ilay izy an, dia ao ihany. Efa tena tsy mandeha ilay izy an, dia mbola ao ihany izy. Ka anatin'izay ilay resaka voiziko sy hazavaina izay izany an, izay ilay hoe fivadihana zavatra atao. Mila mahay fotoana izany tsika hoe eto ny fotoana tokony hialako amin'izay ity zavatra ataoko ity fa hivadika zavatra hafa amin'izay aho. Inona ilay zavatra hafa ataoko? Tsy tonga dia mivadika avy hatrany ihany koa fa ilay natao fahiny mbola eo ary jerena tsara ilay hivadihana dia mivadika tsikelikely. Raha ampy izany izay fandinihana an'izay. zavatra natao ankehitriny sy zavatra ivadihana ara-pitsy dia misy continuité na misy fanohizana izany ny asa ataontsika. Tokony hampiako sy hatsaraiko ve ny asa efa misy amiko? Sao dia charbon ny anah dia ampiako kitay, dia ampiako fatapera, dia ampiako karakara, dia asiako ilay kitay menaka, dia miampy olona anankiray, mampiasa olona anankiray, maka an'ilay charbon fa tsy maka charbon intsony za. Na hoe ameko adiresy le taxi brousse dia manaritra sisa ny ataony fa tena manokatra tsena mihitsy aho zany mikasika charbon, zany hoe ny specialiseko zany ilay asa charbon. Ka anjarantsika tsirairay zany mijery an'izay zavatra izay, le velon-tegna zao efa miha sarotra, miha mafy, miha marary, dia tsara zany hoe dinihantsika izay voalaza zay hoe inona ilay firohana misy. Tokony ao anatiny sa tokony hiala ao anatiny? Anankiray izay. Izay izany le fiarahamonina misy antsika. Inona ny fironana ho hisy tsy ho ela? Hanao Noël sa ny resaka touriste sa ny resaka politika? Tokony hiditra amin'izay aho sa tsy tokony? Dia izay rehetra izay izany no tsara dinihina. Dia eo koa ianao mijery ny tenanao hoe inona no nataoko hatramin'izay? Nanambina anà ve ny nataoko? Inona no vitako tamin'ireo zavatra nataoko ireo? Misy zavatra hafa ve mety ho tsaratsara noho io? Metimety noho io? Na hoe misy zavatra izay azoko ampiarahana amin'io? Misy fotoana dia mahalasa eritreritra mahita olona miasa indraindray. Mivarotra ny asany, mipetraka, dia manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 12 mipetraka. Tsisy zavatra atao hafa fa mipetraka, miandry an'ilay client ihany dia tonga ny amin'ny 12 dia mody izy. Moa ve tsisy zavatra hafa azony ampiarahana amin'iny fipetrahana iny? Eo izany tokony ho dinihantsika kely ihany izay zavatra izay, misy zavatra azony ampiarahana amin'iny fipetrahana iny ve? Dia izay zavatra izay izany no ahafahany manatsaratsara kokoa. Misy ny olona fambolena voninkazo dia mahavelona. Ary ny voninkazo raha mandeha eto Toamasina antsika dia be dia be. Raha mandeha amin'iny RN5 iny dia alaim-potsiny. Dia izay zavatra izay zao exemple tsotra kely. Misy namana hitako izany tena hoe izay fotsiny foto-pivelomany, manana bisikileta anankiray izy. Dia ny ataony izany dia mitety an'ity tanàna ity maka an'ireny voninkazo maniriniry fahatany ireny. Dia ireny foana ny amidiny. Mahazo an'iny RN2 iny izy dia mahazo ny RN5. Fa tena mahafinaritra. Indray mandeha tany Sambava dia nahita azy io fa mitady an'ilay zavamaniry ilainy. Dia nanontany hoe inona ny ataonao aty dia nentin'olona taty aho izy nandeha hikarakara voninkazo. Ary mitady ihany koa inona ny zavatra azoko entina any amintsika any. Izay izany exemple anankiray hoe misy zavatra azontsika atao tsotra kanefa mety manavotra antsika. Misy namana manao an'ireny pépinière ireny dia tena tsotra fa dia mandany aina e! Tsy maintsy mifoha amin'ny 4 maraina mandrozy dia manao an'ilay ombrage dia manala an'ilay bibikely fa tena velona izy. Tena mihamitatra, mihamitatra, mihamitatra ary betsaka ny olona mitady ao aminy. Izy indray manao hoe ok aloha. Vao mahita paza latsaka izy dia efa raofiny. Mahita coco royal izy dia efa maka. Coco vary masaka. Zanaka corosol. Rehefa mandeha any an-dalana efa mimehy za rehefa miaraka aminy. Vao mahita zavamaniry maniriniry eny izy dia efa maoka dia efa ambolena. Fa rehefa miditra ao an-tokotany aho dia azoko tsara hoe fa maninona izy manao an'izay zavatra izay. Misy ny ialany volana, fa ny ankamaroany ao dia zavatra noraofiny teny an-dalana teny. Izany coco royal izany tena lafo vidy be. 25 000 francs ny zanany kely anankiray tsy ampy 10 centimètres. 125 000 francs eo amin'ny 50 na eo amin'ny 1 mètre. Ilay izy nefa zavatra notsimponiny fa tsy zavatra novidiany. Dia izay zavatra izay izany no entiko hoe maha-samy percer an'ilay tsena izy. Narary izy aloha nanao azy, nijaly izy, niaritra izy, izay vao nahavita an'izay zavatra nalehany izay. Ka apetraka izany hoe andeha hitokana dia inona ilay atao? Andeha hiaraka amin'olona, oviana ary ahoana ny hifahana miditra ao? Inona no efa nataoko hatramin'izay? Mbola tokony hotohizako amin'izay ve sa efa tokony hivadika zavatra hafa sa tokony hampiako ilay zavatra ataoko eo? Dia izay zavatra izay izany afaka hanampy antsika hanatsaratsara an'ilay velon-tegna noteneniko teo satria averiko ihany hoe mihamafy ilay fiainana. Ny tendance izany izao dia ho avy ny Noely. Inona ny zavatra metimety ataontsika mba hampety an'ilay Noely sy hahitana tombony amin'ilay Noely? Mba hisy fiantraikany aty amintsika ilay Noely fa tsy ilay mivoaka dia mivoaka dia lasa ny daholo jiaby. Ny efa miasa birao moa izany dia atao ahoana fa ny azy efa iny, manatsara ny asany ataony fa antsika ilay manao velon-tegna mitokana izany no tiako ambara anatin'ilay ho avy ny propagandy tsy ho ela sao dia misy anjara toerantsika any anatiny any. Ny resaka dépliant, ny resaka t-shirt, ny resaka sensibilisation, be da be zavatra ao anatin'izay resaka propagande izay. Ary eto Madagasikara ny candidat présidentiel dia 40, izany hoe misy olona 40 izany handeha amin'ny tanàna misy anao, tsy maintsy handalo eo satria candidat izy. Dia ininona amin'izay izany mety ho zavatra mety hilatsaka amintsika izany raha ohatra haintsika manao an'izay. Manam-petra ilay fotoana, satriko mbola nazava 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 ihany kanefa voafetra ihany ilay fotoana dia mametraka lalandava hoe fisaorana ho an'ny Koloaina izay. namana miara-mikirakira an'izao asa atao izao. Koloaina moa dia ary amin'ny boulevard Rakotoson Jean, Bazary kely. Ao amin'ny Koloaina dia misy ireo torohevitra toy ny izay omeko anareo, fikarakarana ny vatana, fikarakarana ny bika aman'aingo, resaka volo, resaka hoditra, resaka bika dia afaka manatona ny Koloaina ianareo. Ny resaka produit naturel, mitazona aina fanampin-tsakafo dia misy ihany koa eo aminy. Resaka massage, raha ohatra reradreraka na valabalaka na mety misy zavatra tsy azoazo dia mitongava fa vonona mandray anareo zareo ao amin'ny Koloaina. Numéro téléphone efa hitanareo ambany ao ary misy compte Facebook izy azonareo jerena Koloaina. Dia isaorana manokana ihany koa ny Sicel Télé. Tsara ny fiaraha-miasa ary naharitra ary hita hoe mandroso ny asa. Ka dia isaorana be dia be izany station radio télé Sicel izay mampiantrano sy mamela antsika hitafatafa sy hifanakalo hevitra. Isaorana ihany koa Sera Studio eo amin'ny lafiny teknika, manampy be dia be amin'ny torohevitra sy ny fomba hivoahana hanatanterahana ny asa izay atao. Azontsika atao ihany koa izany miditra amin'ny Sera Studio rehefa misy page ao hoe Feu Terre RAE na hoe ny kasinga efatra dia afaka mivoaka ao daholo izany izay zavatra ho ataonay eto. Betsaka ny tombontsoa mety ho azo ao. Amin'ny maha Sera Studio azy izany izany dia miandraikitra mikasika ny sera ry zareo, manampy ny resaka sera fanavoizana ny resaka media izany. Ka mitongava. Manatona ny Sera Studio dia afaka hanampy anao ry zareo. Ary tsy adino itsika mpihaino. Matoa ny tenanay mbola eto, matoa izay mbola afaka miresaka dia noho ianareo mpihaino, noho ianareo mpanaraka ny fandaharana isaky ny zoma sy sabotsy. Isaorana anareo izany ary sarobidy aminay ilay kopakopaka ataonareo rehefa eny an-dalana ireny. Singanina manokana an'izany Besakay sy. Tetezatona. Izay mikopakopaka lalandava rehefa mandalo eny dia averina ilay kopakopaka ataonareo. Kopakopaka. Misaotra amin'ny fankaherezana. Dia izay angamba ny azo ambara sy azo atolotra androany. Mametraka fisaorana lalandava. Fa nambarako teo izany azonareo atao ny mandeha any amin'ny Facebook. Azonareo atao ny miantso an-taroby ary. Maivamaivana kokoa ngamba manatona eto. Raha mila soso-kevitra amin'ny asa atao, mila soso-kevitra amin'ny fitaizana, mila soso-kevitra amin'ny fakana fanapahan-kevitra goavana dia mitongava. Na hiadiady hevitra tsotra ihany ary an, dia afaka atao ny miresaka, azo atao ny mifanapatapakahatra. Izay no azo atolotra androany. Raha misy soso-kevitrnareo dia aza misalasala mametraka veloma mandra-pihaona indray. Amin'ny heriny androany indray tsika manao misimisy ary ezahana ho halalinina lalandava ny zavatra izay ho alefanay ao aminareo eto. Misaotra tompoko ô, amin'ny heriny androany toy izao indray.